Fanjakan'Andriamanitra. Lioka toko faha-18. Filazantsara Lioka toko faha-18 andininy faha-6 sy faha-7. Tenin'Andriamanitra efa haintsika fa vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Lioka toko faha-18 andininy faha-6 sy faha-7, avy eo Timoty voalohany toko faha-4 andininy faha-4, Efesiana toko faha-5 andininy faha-9, ary Matio toko faha-7 andininy faha-16 sy ka hatramin'ny 21. Vakintsika aloha ny Lioka dia avy eo Matio dia avy eo ny Efesiana toko faha-5 sy ny Timoty voalohany. Vakintsika voalohany ary. Lioka toko faha-18 andininy faha-6 sy faha-7. Ary hoy ny Tompo, Henoy izay lazain'ilay mpitsara tsy marina, fa Andriamanitra tsy hanome rariny ny olom-boafidiny fa izay mitaraina aminy andro aman'alina ary moa hitaredretra va izy? Averiko ihany. Ary hoy ny Tompo, Henoy izay lazain'ilay mpitsara tsy marina. Fa Andriamanitra tsy hanome rariny ny olom-boafidiny va izay mitaraina aminy andro aman'alina ary moa hitaredretra va izy? Derao Andriamanitra amin'ny Aleloia. Tsy hitaredretra ny Andriamanitra androany fa hampiseho ny fahatsarany amiko sy aminao. Aleloia. Haleloia. Tsy hanome rariny ny olom-boafidiny va izy izay mitaraina aminy andro aman'alina. Matio toko faha-7 andininy faha-16 ka hatramin'ny 21. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny voany, ny voany no ahafantaranareo azy. Manoto voaloboka amin'ny tsilo va ny olona, na aviavy amin'ny songosongo? Dia toy izany ny hazo tsara rehetra dia mamoa voa tsara, fa ny hazo ratsy rehetra dia mamoa voa ratsy. Ny hazo tsara tsy mety mamoa voa ratsy, ary ny hazo ratsy tsy mety mamoa voa tsara. Ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka atsipy any anaty afo, ka dia ny voany no ahafantaranareo azy. Tsy izay rehetra manao amiko hoe, Tompoko, Tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, Fa izay manao ny sitrapon'ny Raiko izay any an-danitra. Haleloia! Iriko ianao raha tonga eto androany mba hanana ny fahatsarana, voa tsara ao anatinao tahaka an'Andriamanitra izay tompontsika manana izany toetra ny fahatsarana izany ka ho tonga toy ny hazo ianao, hazo tsara tsy mamoa voa ratsy ary ny hazo ratsy tsy hamoa voa tsara. Zanak'Andriamanitra ianao, olon'Andriamanitra ianao, raha ao anatinao ny fanan'Andriamanitra, hamoa voa tsara ianao. Haleloia. Efesiana, toko faha-5. Andininy faha-9, efa haintsika tsara izay teny izay. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Fa ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahintsiana. Haleloia! Ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana rehetra. Farany, Timoty voalohany toko faha-4, Timoty voalohany toko faha-4 andininy faha-4, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy ny teny. Fa ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra dia tsara avokoa, ka tsy misy tokony ho lavina raha raisina amin'ny fisaorana. Miara-mamaky hoe tsika raha mahita azafady, isa roa telo. Fa ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra dia tsara avokoa, ka tsy misy tokony ho lavina raha raisina amin'ny fisaorana. Haleloia! Derao mafy ny Tompo amin'ny Aleloia! Derao mafy Andriamanitra amin'izany hoe tsara izay nataony! Tsarovy fa ianao io dia tsara! Mba ampaherezo ny eo anilanao, tsara ianao rahavavy a! Tsara ianao rahalahy! Io tsy miankina amin'ny hoe ah ny akanjon-dranona tsara be, ny akanjon-dranona tsara pasoka be, ah ny volon-koditranona ohatran'izao, tsy izany fa matoa ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra dia tsara avokoa! Haleloia! Raha namorona ny tany sy ny lanitra Andriamanitra dia tsy nataony mitovy avokoa ny lokon'ny voninkazo na ny zavamaniry na ny voninkazo fa tout ampiasan'izay fiteny izay hoe toute couleur couleur mpanao erreur hein fa isan-tsokajiny misy loko maro dia ahoana mijery azy tsara sa ratsy? Tsara. Mahafinaritra raha mankeo amin'ny zaridaina iray ianao, dia izany no ho an'ny vehivavy, ho an'ny soeur, be dia be mihitsy aho mahita na mivavaka na tsy mivavaka, tia voninkazo ny vehivavy ary dia mikarakara, indrindra moa hoe manana toerana malalaka dia na tsy misy aza dia nasiany poam-boninkazo kely anankiray, roa, telo eo, dia asiany karazany satria tsara. Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Tamin'ny andro voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, nanao ny zavatra rehetra. Satria Andriamanitra tsara, dia izay nataony koa dia tsara. Ary inona no tena nan. Jereo fa ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny inona fotsiny dia ary izany? Tamin'ny teniny. Tamin'ny inona hoe rankizy? Eh, zoky lehilahy, inona namoron'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany? Tamin'ny alalan'ny inona? Tamin'ny alalan'ny teniny. Teny fotsiny izy hoe misy dia nisy ny mazava. An! Misy rano, misy habakabaka, misy zavamaniry, misy anana. Iza no efa nihinana anana? An! Tsara re ny legioma. Tandremo sao dia hena foana. Za tsy hihinana vao tsisy hena. Za tsy hihinana vao tsy. Hein? Fa noforonin'Andriamanitra iny hanome fahasalamana ho antsika. Tena mafy Andriamanitra! Mpanao ny tsara Andriamanitra! Hein? Ny ankizy sao dia midongidongy. Misy anie tena tsy mihinam-bary mihitsy. Za tsy hihinana an'ireo vao tsisy laoka. Efa misy anana anie dia nga tsy laoka io. Fa inona ny laoka? Vao tsisy hena hono. Mahita mahery mihitsy aho ankizy manao ohatr'izany. Fa zao a, zavatra izay nataon'Andriamanitra dia tsara avokoa izany. Haleloia! Noforonin'Andriamanitra, nasian'Andriamanitra ny fahatsarany. Jereo tsara fa zavatra be dia be nataon'Andriamanitra. Ary tamin'ny farany noforonin'Andriamanitra iza? Hein? Zay, namorona ny olombelona izy. Andeha isika hamboatra olona. Jereny, mahafinaritra ny zavaboary. Jereny ny voninkazo. Jereny ny ranomasina. Raha mba efa nahita an'ireny documentaire ianareo, ao anatin'ny ranomasina ao feno zavatra mahafinaritra noharian'Andriamanitra, ireo karazana hazandrano vaventy, madinika, salantsalany, tena mahafinaritra! Na ambony ny tany, na any anatin'ny ranomasina. Dia ahoana? Tsara avokoa izay nataon'Andriamanitra. Raha mijery ianao, mahita zava-maitso, mahita ny zavatra rehetra, dia tsara. Dia Andriamanitra namorona ny olombelona, dia nataony mitovy endrika aminy. Izay no lazaiko anao, ampaherezo ny eo anilanao fa tsara io. Haleloia! Endrik'Andriamanitra io. Tsara Andriamanitra. Haleloia! Mba faly ve ianao amin'izany e? Hein? Tsy ny biby, tsy ny tsy ny omby, tsy ny gisa, tsy ny akoho, tsy ny ganagana, tsy ireny tsy mahatsapa an'izany hoe ha! Dia nataon'Andriamanitra tahaka ny eny antsika, ha ka ka! Hein? Tsy manao an'izany ireny. Fa za sy ianao, mahay midera, mahay miteny, mahay misaotra, mahaiza mankasitraka, nataon'Andriamanitra tahaka ny endriny za sy ianao. Haleloia! Mafimafy ny haleloia izay faly amin'izany. Haleloia! Noharian'Andriamanitra tahaka ny endriny. Hum? Andriamanitra Tompontsika dia tsara ary Tompon'ny fahatsarana Izy. Haleloia! Ary mpanao ny tsara. Misy fiteny hoe, ah, hitanao ny Malagasy rehefa, ah, raha misy loza saika mitranga, ah, Andriamanitra tsy tia ratsy fotsiny fa raha tsy izany dia izao. Maninona hono? Tsy tianao ny Andriamanitra? Tsy tia ratsy. Andriamanitra anie tsy manao zavatra ratsy izany e. Fa ny Baiboly miteny fa ny ataon'ny olona madiso hevitra azy dia amin'i Jehovah ny sosotra ny fony. Rehefa misy trangan-javatra miseho dia lasa tezitra amin'Andriamanitra. Nefa Andriamanitra raha nanao ny zavatra dia voalazan'Andriamanitra hitan'Andriamanitra fa tsara izay rehetra nataony. Haleloia! Tiako ianao mba hahay hankasitraka an'Andriamanitra. Na dia misy zavatra hafa aza miseho eo amin'ny fiainanao mety endrika ratsy fa tsy dia tsara amin'ny olombelona. Fa za miteny aminao mahaiza mankasitraka fa tsara io amin'Andriamanitra. Tsara io amin'Andriamanitra. Amintsika izy neneno fa maninona ary any ohatran'izao? Nahoana ary ny fiainako no ohatran'izao? Maninona ary reto ankohonako reto? Maninona ary ny asa fivelomako? Maninona ary aho no toy izao sy toy izao? Dia mahita zavatra be dia be ohatry ny endriky ny ratsy. Fa amin'ity androany ity, tarihako ianao, omeo voninahitra Andriamanitra, tsara avokoa izay rehetra nataony teo aminao. Ary Joba tena tsapa izany. Hainao izany Joba izany? Vakio ny Baiboly Joba toko voalohany andininy voalohany. Izany lehilahy izany dia izao, lehilahy natahotra an'Andriamanitra marina sady naninona? Fady ny ratsy. Azo atao ny mifady ny ratsy. Ary ilay ratsy teneniny dia ny hoe fahotana, faharatsiana. Andriamanitra dia mpanao ny tsara, tsy tia ratsy Izy. Izay mahatonga Azy miteny, Esory tsy eo imasoko ozy ny ratsy fanaonareo, na ny hoe ny fahotana fanaonareo. Raha te hahita ny fahatsaran'Andriamanitra hizaza ianao eo amin'ny fiainanao, tonga eto ianao hivavaka, tonga eto ianao hitady an'Andriamanitra, tonga eto ianao hanompo an'Andriamanitra mihira miteny. Kanefa raha mbola misy faharatsiana, ary izany ny ambara aminao, indrindra ho anao izay mbola vaovao vao sambany tonga amin'izao fiangonana izao, raha tianao no hanehoan'Andriamanitra an'io fahatsarana io, satria Izy mpanao ny tsara, dia esory tsy hisy ratsy eo amin'ny fiainanao, dia hiseho aminao ny fahatsaran'Andriamanitra. Aleloia! Esory tsy eo imasoko izy ny ratsy fanaonareo, ny fahotana, ny manota. Izany no atao hoe ratsy eo anatrehan'Andriamanitra, faharatsiana, satria tsy toetran'Andriamanitra. Andriamanitra ve mandainga? Tsy mahay mandainga Andriamanitra. Izay lazainy dia marina ary tanterahany avokoa. Haleloia! Tsy manota Andriamanitra, tsy tia ota Izy. Izay mahatonga Azy hoe esory. Joba toko voalohany andininy voalohany, Joba toko voalohany andininy fahavalo, dia samy milaza izany. Fa izany Joba izany dia izao, lehilahy nifady amin'ny ratsy. Ao jerentsika anie izany andinin-tsoratra masina izany e. Ao amin'ny Joba toko voalohany, andininy voalohany. Nisy lehilahy tany amin'ny tany Oza, Joba no anarany, ary marina mahitsy izany lehilahy izany, sady natahotra an'Andriamanitra ka nifady ny ratsy. Andininy fahavalo. Dia hoy Jehovah tamin'i Satana, Efa nandinika an'i Joba mpanompoko va ianao, fa tsy misy tahaka azy eny ambonin'ny tany, fa olona marina sy mahitsy izy, sady matahotra an'Andriamanitra ka mifady ny ratsy. Aleloia! Misy ny olona, ary te hampirisika antsika aho, fa azo atao tsara ny mifady ny ratsy. Azo atao tsara ny tsy manao ny ratsy. Fa Andriamanitra io ange ka mijery e! Andriamanitra io ange ka mandinika e! Ary Andriamanitra io dia mamantatra anao anatin'ny fon'ny tsirairay avy. Hoe ity olona ity ve raha tonga eto amin'ity fiangonana ity, tena amin'ny fitiavana sy amin'ny fahitsiana, amin'ny fahamarinana ny hahatongavany eto. Fa misy ange tonga aty am-piangonana e! Fa tsy tena amin'ny fo mahitsy. Ah, ohatran'ny tsy tiako ilay zavatra atao ao. Ah, ohatran'ny tsy tiako ilay fivoriana ao. Ah, ohatran'izao. Ny fony tsy mandeha mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra. Fa raha tonga eto ianao, aoka handeha mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra. Aoka handeha amin'ny fahamarinana eo anatrehan'Andriamanitra. Mifadia ny ratsy, dia ho asehon'Andriamanitra aminao ny fahatsarany. Misy manompo tsy mahatsapa ny fahatsaran'Andriamanitra, dia tonga lasa miverin-dalana, tonga miala amin'ny fanompoana, tonga mandeha, mandeha mitady zavatra hafa aiza indray ary misy. Nandeha ho aiza izy, nandeha ho aiza? Raha tsy mandeha mahitsy, marina eo anatrehan'Andriamanitra, tsy hahita ny fahatsaran'Andriamanitra. Izaho mitaona aminao, mitoera eto, mijanona eto, manompoa an'Andriamanitra, amin'ny fonao rehetra dia izao, hahita ny fahatsaran'Andriamanitra ianao. Mifadia ny ratsy, dia ho tsapanao fa izao, tsara Jehovah. Haleloia! Tsara Jehovah sady mpanao ny tsara. Haleloia! Isan'ny resy lahatra amin'izany fa mpanao ny tsara Jehovah. Ho hitanao eto amin'ity toerana ity izany. Ho tsapanao eto amin'ity toerana ity izany. Ho raisinao eto izany. Satria izao, Andriamanitra dia tsara Izy ary mitoetra eo amin'ny olona izay mandeha amin'ny fahintsiana sy ny fahamarinana eo anatrehan'Andriamanitra. Torohevitra tsotra tsotra atoro anao, Mankahala ny ratsy, mifidiana ny tsara, dia ho asehon'Andriamanitra anao izany fahatsarany izany. Aleloia! Salamo faha-86, andininy fahadimy. Salamo faha-86, andininy fahadimy. Fa Ianao, Tompo ô, no tsara sady mamela heloka ary be famindram-po amin'izay rehetra miantso Anao. Haleloia!